Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo indray ry havana. Tafahoana amin'ny alalan'ny vidéo tahaka izao mandrakariva dia ampitomboina amintsika ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray, ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Ka dia hifampahery mandrakariva isika mandra-pahatonga ny Tompo hiverenany haka antsika sy hahatongavantsika any amin'ny fanjakan'ny lanitra any an-danitra. Ny teny izay ifampielezantsika na lohateny izay ifampizarantsika izany dia hoe Iza no maty ao amin'i Kristy? Iza no maty ao amin'ilay Mesia izany, ao amin'i Yeshua, ao amin'i Jesosy? Izay no tenin'ny Fanahy Masina tiany ambara amintsika indray androany. Ka dia hivavaka isika hametrahantsika ny fotoana ankehitriny. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, Fanahy Masina, manetry tena eto anatrehanao, mibebaka aminao Tompo ô, amin'ny fahalemena, amin'ny tsy fahatanterahana rehetra. Tonga manantona Anao tokoa amin'ny fahalehibeazanao satria masina Ianao, masina Masina Ianao ilay Tompo Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, ka dia manantona Anao am-panetren-tena, mifona, mibebaka Aminao amin'ny fahalemena rehetra, ny amin'ny fiteny, fijery, tsy famendrehana teo anatrehanao, Tompo, ny fisainana rehetra, dia hifonana Aminao mandrakariva izany ankehitriny aho, mangataka ny Rà ny Zanakao Jesosy Kristy Tompo, hanadio tanteraka, hanavao, raha hihaona, raha hiresaka, Manambara ny sitraponao amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina ka dia misaotra indrindra manadio amin'ny rànao soa, ny rànao tokoa manadio, ny rànao manavao, afo mandoro, manapatapaka, manala izay tsy anao rehetra, ny amin'ny tenanay, ny amin'ny fiainanay, ny amin'ny ataonay rehetra, ka dia tehirizo izao asa izao, tehirizo ny mpanomponao, ny ankohonana sy ny fianakaviana rehetra mba hahita ny voninahitrao Tompo amin'ny fihazakazahana ho any amin'ny lanitrao, ary indrindra tenena araka ny fombanao aho fa vonon-kihaino ny mpanomponao aho, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no naovana izany vavaka izany, Aleloia, Amen. Dia araka izay, fanontaniana izany no apetraka, iza no maty ao amin'ny ilay Mesia, iza no maty ao amin'i Kristy. Izany be dia be izany no mampieritreritra hoe maty ranona, maty tanora, maty lehibe, maty ny olona manam-pahefana, maty ny olona izay heverina masina. Misy manko ny heverina mihitsy izany hoe olo-masina dia maty ny olombelona no mametraka antsika tsirairay avy izany hoe masina na zahako na ianao na ny mpanompon'Andriamanitra izay mitantana antsika na ny olona izay heverintsika fa mampianatra, mampahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra, iasan'ny Fanahy Masina, izay no heverintsika fa masina. Fa eto dia misy tenin'Andriamanitra izay ho hanazavantsika azy hoe iza no maty ao amin'i Kristy. Izay endrika hafa izany hanambaran'ny Tompo hoe ahoana marina moa izany hoe maty ao amin'i Kristy izany. Ilay maty ao amin'i Kristy izany eto dia tsy ilay fahafatesana hoe miala aina, tsy velona intsony hoe maty tanteraka fa ho hitantsika eo, vakintsika ny ao amin'ny Jaona toko faha 12, manomboka amin'ny andininy faha 23 dia ajanontsika amin'ny faha 25 aloha. Na ajanontsika faha 26 ary satria ahafahantsika manazava kokoa izany ny amin'ny hoe iza no maty eo amin'i Kristy, maty eo amin'ilay Mesia. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy, ary hoy Jesosy, Tonga ny fotoan'andro hankalazana ny Zanak'olona. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy latsaka ao amin'ny tany ny voam-bary ka maty, dia mitoetra foana izy, fa raha maty kosa izy dia vokatra be. Izay tia ny ainy no mahavery izany, fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hitahiry izany ao amin'ny fiainana mandrakizay. Raha misy olona manompo Ahy dia aoka izy hanaraka Ahy, ary izay toerako dia ao koa ny toeran'ny mpanompoko, raha misy olona manompo Ahy dia hankalaza azy ny Ray. Amen. Eto izany dia tahaka an'i Jesosy. Ny Tompo rehefa nirahana, nirahan-dRay. Nirahan'ny Ray izay ety amin'izao tontolo izao, ny Ray no naniraka Azy ho tonga hanolotra ny ainy. Ny teo amin'ny hazo fijaliana ary Izy dia niteny mihitsy hoe, Ray ô, raha mety hozy izy dia esory amiko ity kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny sitraponao. Izany hoe ny sitrapon'Andriamanitra taminy dia ny ho faty. Ary izay no teniny teto hoe nilaza ny fahafatesana izy tamin'ny mpianatra teto, tamin'izay olona tonga teo izany niaraka taminy teo. Hoy izy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy latsaka ao amin'ny tany ny voam-bary ka maty dia mitoetra foana izy. Dia tahaka izay voam-bary izay izany an, io koa izany azo tenenina koa hoe voa, hovakintsika moa izany ao amin'ny Matio, voa mendrika ny fibebahana, voa tahaka ny ahoana izany an no mendrika iainan'ny kristiana. Eto an ny fahafatesana izay ataon'i Jesosy dia Jesosy rehefa nanolotra ny ainy dia hitondra hanavotra ny olona amin'ny fahotany, amin'ny otany. Ka isika olombelona izany izay manara-dia an'i Kristy na manolo-tena ho an'ny Tompo dia mila manao tahaka Azy izay koa, mila maty amin'ny voa dia ny tenantsika izany. Ny tenantsika moa izany dia ny fahotantsika, ny fahalementsika. Ny fampa fanazavana, fampaherezana teo aloha teo dia manambara fa rehefa manantona ny Tompo dia mila mibebaka aloha. Lazaina tamin'izay ny fa ny ankabeazan'ny olona dia ny midera, mankalaza an'Andriamanitra rehefa tonga amin'ny fiaraha-mivavaka, rehefa tonga amin'ny fivoriam-bavaka fa ny takian'ny Tompo tahaka ny niteneniny tamin'i Mosesy dia hoe esory aloha ny kapanao fa tany masina io toeranao io. Mila mibebaka isika, mila madio izany eo anatrehan'ny Tompo. Ary izay fibebahana izay dia manomboka amin'inona koa? Dia ny fahafatesana. Ny fahafatesana izany dia miala amin'ny fahotana. Ary ny fahafatesana amintsika kristiana, efa nampianarina antsika koa izany, dia rehefa mibebaka sy miala amin'ny fahotana dia atao batisa. Ajoboka ao anaty rano be ianao izany, ao anaty takan'ny fahafatesana izay nataon'i Jesosy, maty dia Izy no mampitsangana antsika velona indray ao anatin'ny fanompoana izany. Ka izay no fahafatesana ao amin'i Kristy. Tsy ilay maty ilay olona izay heverina hoe maty dia lasa any an-danitra izy. Iny mihitsy izy. Tsisy mahafantatra isika n'iza n'iza hoe tena lasa any amin'ny Tompo ve ilay olona iny sa tsy lasa any arakaraka ny asa nataony. Fa ny fahafatesana tena takian'ny Tompo aloha dia isika mbola velona izao no tiany ho faty. Raha tsy latsaka ao amin'ny tany ny voam-bary ka maty dia mitoetra foana izy. Mila maty aloha fa raha tsy izany raha ny tenantsika, ny fahaizantsika, ny fahalalantsika, ny fahatsarantsika no entintsika manambara ny sitrapon'ny Tompo dia mitoetra foana, tsisy zavatra voaray izany, mety ho ny olona mety mahafantatra raha nianatra tsara tsika, nianatra ny tenin'Andriamanitra dia mahay mizara, mahay miteny ny tenin'Andriamanitra fa mitoetra foana izany ry izy. Ary ny tena mampatahotra dia antsika mihitsy no mitoetra foana. Ny olona mahazo ny tenin'Andriamanitra mety mandray fibebahana, mety mandray an'le fahafatesana ao amin'i Kristy ity, fa isika izay mizara raha tsy manaiky ho faty ao amin'i Kristy dia mitoetra foana hozy izy, fa raha maty kosa izy dia hahavokatra be. Azo atao hoe secret moa izany amin'ny teny frantsay fa hoe azo lazaina hoe tena izay mihitsy ny sitrapon'ny Tompo. Mila maty ao amin'i Kristy tsika dia amin'izay tsika vao hahavokatra be. Alohan'ny hanaovana ny asan'Andriamanitra izany, alohan'ny tena hoe antson'ny Tompo, ary izay foana ny nataony an, nasainy nibebaka sy nodioviny, nodioviny mihitsy ny tongotry ny mpianatra ary nandalo tena fitsapana maro ireo, nandalo fahafatesana, izay vao nahavokatra be. Ary ny fahafatesana araka ny resahantsika teo dia ny fibebahana aloha, fialana amin'ny ratsy fanao, fialana amin'ny fahotana, amin'ny fijangajangana, amin'ny tsy finoana, amin'ny fomba ratsy. Voateny izany any amin'ny Apokalypsy toko faharoa amby roapolo, faha 21 any, izay manazava tsara ankoatra ny tenin'Andriamanitra maro, fa mila miara amin'izany isika, miditra amin'ny fahafatesana, ny vatantsika, ny fahaizantsika, ny fananantsika, izay aho vao velona ao amin'i Kristy ahafahantsika. hankalaza ny Tompo. Inona no lazainy manarak'izay hoe, Fa raha maty kosa izy dia hahavokatra be. Izay tia ny ainy no mahavery izany, fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hitahiry izany ho amin'ny fiainana mandrakizay. Raha te hanana ny fiainana mandrakizay izany isika dia mila mahafoy ny aina, inona moa izany mahafoy ny aina izany? Maty ao amin'i Kristy dia tena manolo-tena, manolotra ny tena, ny aina, ny fiainantsika ho an'ny Tompo ahafahantsika hiditra amin'ny fiainana mandrakizay. Andininy fahenina amby 20, Raha misy olona manompo Ahy dia aoka izy hanaraka Ahy, ary izay toerako dia ao koa ny toeran'ny mpanompoko, raha misy olona manompo Ahy dia hankalaza azy ny Ray. Raha te hahazo vokatra izany isika, araka ny teny ao amin'ny Jaona toko faha-15, raha tafasaraka amin'ny Tompo isika, Izy no tena voaloboka fa antsika no sampana, fa raha tafasaraka Aminy, dikan'izany ao anatin'ny fahotana, dia hatsipy any amin'ny hafa hozy Izy ka ho may. Izany hoe tsy hahavokatra mihitsy izany, fa mba hisian'ny vokatra dia mila maty ao amin'ny Mesia, mila maty ao amin'i Kristy aloha tsika tsirairay avy. Izany dia hamafisiny mihitsy ary izany ao amin'ny vakintsika sady ny ao amin'ny Jaona toko faha-15 andininy faha-13. Jaona toko faha-15 andininy faha-13 amin'ny anaran'i Jesosy hoe Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Izay izany no tena fitiavana lehibe. Betsaka ny niresahana hoe fitiavana, ny finoana, ny fanantenana, ny fitiavana, ny fitiavana no lehibe indrindra. Dia inona ny fitiavana tena lehibe hozy izy? Tsisy manana fitiavana lehibe ny manolotra ny ainy ho amin'ny sakaizany, hamonjy ny sakaizany. Famonjena ny ainy hamonjy ny sakaizany, Jesosy no efa nanao izany, dia antsika koa izany mila manolotra ny aina. Misy izany ny olona tena hoe mihazakazaka mamono tena amin'ny amin'ny asa fanompoana, ao anatiny mihitsy izany, manolotra ny aina na hoe aleo izaho mihitsy no faty fa aleo izy no velona. Misy sasany moa izany ny endrika amin'izao fotoana izao hoe manolotra don d'organe hoe manolotra ny taova ho famonjena. Izany manolotra aina fa eto tena le aina izany hoe aina izany rehefa manolotra aina izany dia ny fahafatesana. Raha te hamonjy ny sakaizantsika isika, mamonjy ny havana, mamonjy ny olona hiala amin'ny fibebahana, hiala amin'ny fahotana azafady, dia tsika aloha no mila maty ao amin'i Jesosy. Dikan'izany mila tanteraka mendrika ny fibebahana, masina eo anatrehan'Andriamanitra ary marina. Ka dia izay, izay ilay hoe manolotra, izany no tena fitiavana lehibe hozy izy, dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany, manolotra aina mamonjy ny sakaiza dia maty ao amin'i Kristy, maty amin'ny fahotana sy ny fahalotoana, izay vao voavonjy ilay sakaizantsika raha hitory ny mamonjy ny sakaiza dia ny hitory an'i Jesosy ihany, Izy koa handray an'i Jesosy Kristy raha hitory amintsika tahaka ny hitoriantsika handraisantsika ny Tompo manolotra ny aintsika ho an'ny Tompo dia izay koa no tenenina amin'ilay olona izay toriana hoe atolory koa ny ainao ho an'ny Tompo fa izay no afahanao mamonjy ny ainao aloha maty eo amin'i Kristy ary koa mamonjy ny hafa izay tiantsika ho tafiditra any amin'ny lanitra araka ny teny teo hoe izany no Hiditra hozy izy any amin'ny fiainana mandrakizay. Eo amin'ny andininy faha-25 tamin'ny Jaona faha-12 teo hoe, Izay tia ny ainy no mahavery izany, fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hitahiry izany ao amin'ny fiainana ho amin'ny fiainana mandrakizay. Ilay fiainana mandrakizay no tena tanjona fa araka ny teny foana hoe mahantra loatra isika, anisan'ny mahantra isika raha izao fiainana izao ihany no antenaintsika hanarahana ny Tompo. Ao Matio toko fahatelo ny andininy faha ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa nony nahita ny Fariseo sy ny Sadoseo, fa nony nahita ny Fariseo sy ny Sadoseo, Azafady, fa nony nahita ny Fariseo sy ny Sadoseo maro nanantona azy, nanantona mba hatao batisa i Jaona, dia hoy izy taminy, Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Koa mamoaza voa mendrika ny fibebahana ianareo, ary aza mihevitra ny teny an'ankapo hoe, Manana an'i Abrahama ho rainay izahay, fa lazaiko aminareo fa. Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama amin'ireto vato ireto. Ary indro, efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka atsipy any anaty afo. Amen. Eto izany an, Jaona dia niteny tamin'ireo Fariseo sy Sadoseo. Ireo izany mahay lalàna, mahafantatra ny tenin'Andriamanitra mihitsy fa noho ny nanatona betsaka ny olona tamin'i Jaona mpanao batisa izany tany an'efitra, nahita izy ireo fa hoe atao batisa ny ankabeazan'ny olona, dia mba tonga koa izy. Izay ilay hoe tsy manaraka fotsiny ny fanaon'ny olona. Izay ny fanaon'ny besinimaro, mbola tsy tao anatin'ny fibebahana akory izy, tsy niala tamin'ny fahotany fa hoe izay ny fanaon'ny olona, izany ny lamaody, dia iny izy fa ndeha ndao ndao koa tsika mba atao batisa. Fa ny Fanahy Masina mahafantatra tsara mihitsy hoe inona marina ny ao am-pon'ireo olona ireo. Izay teneniny mihitsy hoe taranaky ny menarana ary izy. Ireo izany hoe fa maninona nareo no dia inona iza nanoro hevitra anareo izy izy handositry ny fahatezerana ho avy. Misy fahatezerana ho avy ho an'ny olona izay tsy maty ao amin'i Kristy, izay tsy mibebaka, izay tsy mifona amin'i Jesosy izany Fa reto koa nahafantatra koa reto hoe ho hisy fahatezerana eo anisany mba te hahita ny lanitra koa reo satria mieritreritra ihany izy toa ny mandeha amin'iny lalana iny daholo ny olona fa mila mandalo inona no teneniny teo mamoaza voa mendrika ny fibebahana ianareo dikan'izany a mila le voa zany Ilay voa izay notenenin'i Jesosy hoe maty aloha, izay vao lasa mamokatra be avy eo. Fa raha tsy maty izy dia ho foana fotsiny eo, mitoetra fotsiny eo. Ny tantarany ambadika any ary izany amin'ity Jaona ity ihany, amin'i Jaona teo fa miteny mihitsy izy hoe Toa lasan'i Jesosy daholo ny olona, lasa mamonjy azy daholo fa inona no ataontsika mba hanakana an'izany? Indrindra moa izany tamin'ny fotoana nananganan'i Jesosy an'i Lazarosy. Dia nikasa mihitsy izy ireo ankoatra ny namono hikasany hamonoana an'i Jesosy dia nikasa mihitsy koa izy hamono an'i Lazarosy. Hoe tena hoe vonoy io fa lasa any daholo ny olona. Dia ohatr'izay koa eto. Hoe lasa any amin'i Jaona Mpanao Batisa daholo ny olona, inona daholo no ataon'ny olona any, atao atao batisa hono zareo. Dia iny koa ry zareo mba handeha. Fa tsy mbola nibebaka. Mila mibebaka aloha izany an, maty ao amin'i Jesosy Kristy izay vao mamoa. Izay ilay famoazana. Be dia ny fibebahana. Dia inona no teneniny teo? Ery amin'ny andininy fahafolo, Ary indro, efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra. Azafady fa misy miantso, sady efa mamaraparana ny tenin'ny Tompo moa izany tsika. Ary. Amen. Notapahana kely ny vidéo teo satria nisy antso maika izany tsy maintsy novaliana amin'ny manao enregistrement amin'ny téléphone moa izany ka dia Hofaranantsika moa izany izy efa maraparana ihany tsika ny amin'ny tenin'ny Tompo a, izay novakintsika teo izany ao amin'ny Matio toko fahatelo ny andininy fahafolo hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy, raha i. Ary indro, efa mipetraka eo ambony fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka atsipy any anaty afo. Amen. Mila mamoa voa tsara zany tsika dia ny voa ny fibebahana ary zay no atao hoe maty ao amin'i Kristy. Ny maty ao amin'ny Mesia zany dia ny olona miala amin'ny fahotana ary miala amin'ny nanolotra ny ainy ho an'ny Tompo, hanolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany dia ny fibebahana, fialana amin'ny fahalotoana rehetra. Ka dia mampirisika antsika hanolotra ny tenantsika, ny aintsika ho an'ny Tompo izany ary indrindra hiroso amin'ny batisa marina, ny batisa mendrika ny fibebahana. Dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany fa manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy tompoko. Aleloia. Amen.